Araka ny efa naroso tamintsika teo, asa goavana ary asa mavesatra no miandry ny Praiminisitra vaovao. Ny fikambanana amin'ny vondron-kery eny ambany tanàna izay nitondra ny fomba fijeriny ary manana ny andrasany amin'ity Praiminisitra vaovao ity. Olona nivoaka avy any ambany tanàna ka mahafantatra tsara ny fahasahiranan'ny vahoaka malagasy ny Jeneraly Jean Ravelonarivo, hoy ny avy amin'ny Regroupement des forces ambany tanàna androany, raha nitondra fanehoan-kevitra mikasika ny fanendrena ny Praiminisitra vaovao. Ny voalohany tena angamba dia isaoranay aloha ny Filoham-pirenena nanendry ny Général Jean Ravelonarivo satria izay ao anatin'ny Regroupement des forces ambany tanàna dia mahita fa mety hitondra vahaolana lehibe ho an'ny vahoaka malagasy ny fanendrena azy eo amin'io toerana Premier Ministre io. Izany dia azo aporofoina koa amin'ny lafiny anankiray hoe ny Premier Ministre vaovao, ny Général Jean Ravelonarivo, dia olona mivoaka avy tety ambany tanàna ihany no niakatra amin'io toerana io ary mahafantatra bebe kokoa ny fahoriana ny ety ambany tanàna, ka zay mino sy manantena fa izy dia hamoaka zavatra bebe amin'ny vahaolana ho an'ny firenena malagasy. Andrasan'ny vahoaka amin'ny Praiminisitra vaovao ny fitsinjovana ny tombontsoan'ny vahoaka, hoy hatrany ireto avy amin'ny vondron-kery ambany tanàna ireto. Koa manantena izahay fa izao krizy misy eto amin'ny firenena izao dia hivaha tsy ho ela ary manantena fampandrosoana ihany koa ny vahoaka malagasy dia indrindra ny vahoaka eny ambany tanàna moa izany dia araka ny efa voalazan'ny nisongadina namana teo, olona nivoaka avy eny izy mahalala tsara ny fahasahiranam-bahoaka, hahita vahaolana mahomby sy maharitra hialana amin'ny fahasahiranana mianjady lava amin'ny vahoaka madinika. Ho an'ity vondron-kira ambany tanàna ity, tsy tokony hiteraka adihevitra ny andininy faha-54 ny lalàmpanorenana, izay mamaritra ny fanendrena ny praiminisitra, satria ny filoham-pirenena no efa nanendry ny praiminisitra vaovao. Fikambanana samihafa avy eny ambany tanàna maro moa no mivondrona ao anatin'ity Regroupement des forces vives ambany tanàna ity, toy ny Favori, ny Apt, ny ZMM sy ny maro hafa koa.